Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy faha 12 ny volana mey 2025 amin'ny ora maraina hatramin'ny talata faha 13 ny volana mey 2025 amin'ny ora maraina. Fampitandremana momba ny alin-drano. Tombanana hahazo vahana ny alin-drano avy atsimo andrefana amin'ny fiandohan'ny herinandro. Hikorontana araka izany ny toetry ny andro any an-dranomasina ho an'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy. Hahery ny ranomasina amin'ny ankapobeny, tombanana ho 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra ny haavon'ny onja ho an'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo atsinanan'ny Nosy, hahatratra 3,5 ka hatramin'ny 4 metatra kosa any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimo. Ny fotoana hisehoany, manomboka ny alatsinainy faha 12 ny volana mey 2025 alina ho an'ny morontsiraka eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro, Ny talata faha 13 ny volana mey 2025 kosa ho an'ny morontsiraka eo anelanelan'ny Besalampy sy Morombe ary Taolagnaro sy Farafangana. Entanina ny rehetra araka izany hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Morontsiraka Atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifin-drahona ny andro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 35 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja-be na hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra kosa manakaiky ny tanjona Bobaomby. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona indrindra avy any maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Toamasina. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, hisy tandrifin-drahona misitokotoko any avaratr'i Mananjary. Ho avy atsimo ny rivotra any atsimon'i Farafangana ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hiovaova any an-kafa ka ho 10 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra, hatratra 2,5 metatra kosa manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho lalovan'orana tandrifin-drahona ny alina. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 15 ka hatramin'ny 25 kilometatra isan'ora, Anosibe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 3 metatra, hatratra 3,5 metatra ny faran'ny fe-potoana noho ny alin-drano avy atsimo. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hisy tandrifin-drahona vitsy ny alina any atsimon'i Toliara. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Anjojabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 3 metatra, hatratra 3,5 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrano tsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Morombe. Anonjabe ny ranomasina, avy ny onja hanodidina ny 1,5 metatra, hahatratra 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra kosa ny faran'ny fe-potoana. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Anoran-tandrifin-drahona vitsy ny alina manakaiky ny tanjona vilan'andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora amin'ny maraina, hiovaova kosa ny tolakandro ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho tony na adinam-panonja ny ranomasina avon'ny onja hanodidina ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona boba omby. Anoran-tandrifin-drahona vitsy ny alina. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 10 kilometatra isan'ora, ho tony ny ranomasina avon'ny onja, ho latsakin'ny 4,5 metatra.